Allo ki neny kely a! Bonjour, salama tsara ve nareo? Zao ki a! Tsy hoe mateti-piavy an, fantatr'dry tsara mihitsy hoe tsy fombako izao fa rahampitso aho vao mandray karama nefa anie androany hono tsy maintsy mandoa vidina savoka le zanako raha hihetsy any am-pianarana. Rahampitso amin'ny folo tsy diso aho mivoaka ny karamako an, dia averiko ny andre asiako zanany raha ilain-dry, mba alefan-dry amin'ny vola dia mba alefaso ny frais-ny an, mba asio frais de retrait koa raha mety ki a! Ie, zay fa mirary soa tahin'ny Tompo e! Allô? Io tô miantso foana. Efa miteny andreo fa averiko ny volan-dry io izay raha hetsika iny ilana vanana io fa averiko iny fa mbola sahirana miompy kisoa io. Mbola mampiteraka kisoa. Za aloha tsy mihinan-kanina mihitsy teneniko andry a. Tsy maintsy saina afa-tsy ny volan-dry no ataoko isan'andro ato. Mbola mampiteraka kisoa aho fa antsoiko ndry rehefa teraka ny kisoa. Ohatran'ny hoe vola be ohatran'inona ilay izy. Zay. Toko miantso foana. Ahoana akia? Ndry tsy hoe rehefa miantso olon be dia be dia hoe afaka manana an'ilay vola averina fa raha manana an'izany anefa izahay efa teneniko andreo hoe naveriko fa mbola tsisy mbola mampiakatra charbon aty à Brickaville hoa za. Dia raha miantso anao toy izao koa ndry dia lasa sahirana dia tsy mahafehy vola. Ahoana ry kely a? Efa saika nanatitra ilay ray atsindry mihitsy aho a, dia tety an-dalana dia misy olona torana aty dia nentiko aty amin'ny hopitaly aho. Fa averiko ny vola be fa ndry koa iny foana no ohatry ny anananana eo. Sady araka ilay tsondriana eo vao mainka lasa tsy te hamerina aho fa tena firy ilay saina raha izay ray atsy iny. Fa aty amin'ny hopitaly aho izao dia miankina amin'ny aty ny ampakarako hoe oviana ny averiko ny vola ndry. Zay. Zay fa aza antsoina intsony aho fa vao mainka mahakizitina be nareo a. Maneno madama ilay téléphone. Tsisy fihainana mihitsy izany. Efa miteny anao aho fa tsy afaka soloiko aloha izao fa mbola sahirana be mampiakatra vary aty ambanivohitra. Antsoiko anao rehefa mody aho an. Fa miandry an'izay vary miakatra izay aho dia regleko ny anao e.